Tompoko no hiarahabana antsika rehetra ho amin'ity alina ity. Tonga soa ato anatin'ny fandaharana L'invité du jour izay andraisantsika vahiny manokana. Ankasitrahako hatrany ianao niaraka taminay tao anatin'ny fiarahana teo ary mbola tafiaraka ihany koa ho amin'ity fandaharana ity. Ho vahintsika ho amin'izao alina izao Andriamatoa Tovondrainy Delphin. Izy moa no président ny Pro-Siteny any amin'ny distrikan'i Belo Tsiribihana. Miarahaba anao tompoko ary misaotra anao nanaiky nasain'ny fandaharana ho amin'izao alina izao. Tonga soa ihany koa eto Antananarivo misy ny foibe-toeran'ny Real TV Madagasikara. Ya, voalohany teny angamba misaotra an'Andriamanitra antsika namana Gasikara nahatonga an'izao fotoana androany izao. Efa hatry ny ela mihitsy no maniry te hihaona aminareo ka nandroany vao nankasitrahany hanatanteraka an'izany. Faharoa magnarakaraka an'izay angamba, Isaorana koa ny vatatenanareo nanaiky ny handray anay amin'izay fifampiresaha izay atao eto izay. Tsy adino koa ny misaotra ny mpanaraka ny tiky television Real TV ity fa anisan'ny malaza any aminay izy ity ka miarahaba tompoko. Mankasitraka Président ny Pro Siteny Beloha Tsiribihina. Anaovana kopa-tanana kely isika. Any Belo Tsiribihina amin'izao fotoana izao, hatrany amin'iny région an'i Morondava rehetrarehetra, Menabe sy ny maro samihafa iny. Anisan'ny mpanaraka ny fandaharantsika androany dia tena hifantoka isika. Ny iray aloha izany ny zavatra misy any amin'ny distrikanareo fa ny faharoa ihany koa dia mahakasika an'ity kolera mavomavonao izay safidianao ho amin'ny androany ity satria ny antony dia izao, raha miresaka izany isika an'izany atao hoe tovon-drain'i Delphin izany, Anisan'ny mpanohana mafana fo tena tsy azo inoana, tsy azo atao ininona mihitsy izany. Ny 2018 ianao anisan'ny nanohana ny kandida Andry Rajoelina. Akory ity hagagan'ny maro androany mahita anao misalotra an'izany akanjo mavomavo izany dia apetraky ny olona avy hatrany ny fanontaniana, io indray Delphin sy ilay fivadibadihana ao anatin'izay ataontsika hoe safidy izay, mahatsiaro ho voafitaka ve ianao? Ny antony nahatonga anao niova lasy ka niaraka sy niara-dia ary manohana ny Président Siteny Andrianasoloniako. Ya, misaotra betsaka namana Gaster, Gascar amin'izay fanontaniana izay. Anohaliako anazy angamba tonga dia hoe toky fitaka fa natao no hita. Ny politika nampianarina izahay tao anatin'ny politika ary ny nampianarina anay dia io Président io nampianatra anay ary malaza izany fiteny izany hoe azo atao izy ny mivadika ary azo atao ny mamadika ary azo atao mivadibadika. Inona ny anton'izay? Ny anton'izay Reto manaraka ambarako reto zany nahatonga an'izay. Manahaka ny anakahy manokana zao, zaho fa menatra ny hiseho hoe pro Andry Rajoely any amin'ny district misy anay. Satria zahay le responsable tagny mihitsy nampavandesina. Nampavandesina zahay satria hafa mihitsy le zavatra nampanaovina anay tagny. Tam propagandy, hay le izy kay hazahoany toerana fotsiny. Zahay tagny tam fotoan'andro nampanaovana propagandy anay tsy nampiteneny taminay tagny hoe hisy téléphérique anie à Madagascar fa hoe hisy détecteur-na mohara, hisy an'zany hélicoptère-na radia, resaka omby, hisy pisina omby, tsisy tanteraka io ny taraiky mbola lafiny ray fotsiny zay Gasikara fa mbola ho fakafakaiko aminao eto marina tena hoe inona nahatonga anakahy nivadika amzay zavatra zay. Zay zavatra zay lasa henatra. eo anatrehan'ny fiarahamonina ka raha mbola hidridy eo foana aho dia manimba couleur koa izay zavatra izay ka ny zavatra hitako anefa tsy afa ialana ny politique satria ity no fototry ny firenena anakiray raha te handalina ny resaka tan-dalàna isika dia tiaka fa rehefa tsy mazava kosa ilay politique itondrasana anao aleo aloha mivadika manova pejy. Zay zany ro azoko. Ny zavatra misy ilay hoe safidy taty amin'ny fiafaran'ny mandat vao nivadika, maninona tsy voatsapa hoe nisy famadihana tao, nisy tsy fahatanterahan'ny fampanantenana tao dia tany dia efa niseho. Ny antony ametrahako an'izay fanontaniana izay dia ny olona anisan'ny misoketa anao hoe ianao dia anisan'ny nanao deal tamin'ny tompon'andraikitra. Tao an-toerana. Afaka tononiko eto ny anarany raha ilainao fa atao hoe dilana toerana mihitsy dia ohatran'ny hoe tsy azonao izay toerana izay dia nampanantenana ianao hoe ho avy aorianan'ny coran ho avy dia tsy tonga ilay izy dia izay ianao vao nivadika io dia androany izany mahatsiaro hoe ohatrohatr'izany ve ny fomba fanaovan'ny delphin politika. Ya, misaotra betsaka i naman'i Gasikara. Tiako ilay fanontaniana. Fa alohan'ny hanazavako anao mikasika an'izay, Le izy zany vao nanomboka le tapitra le vao vao lany fotsiny président tonga de efa nahita aho hoe tsy namana izy ary manary namana. Inona ny antony? Ny antony de zao, le raha tena apetrakitsika le tena ifotony, tokony zahay agny ifotony aloha ro anontaniana raha vao misy, vao nanogno resaka candidat na députation zahay e, nanolotra olo zahay, ny vatatenako agnisan'ny natolotrako, nanolotra olo vitsivitsy zahay ary ni certifier fa reto tena olo tato. fa le olona nanodidina ny présidence tao tena tsy nampahafantatra ny fisianay de zay nahatonga an'le izy a lasa olo tim anie olona nahazo candidat-na mapar tany aminay e. Io Raherinandrasana Jeannot io, tim io e, tim nahafantarana an'io, ary vao nihazo ny mandat za mihitsy voalohany nitabataba hoe président hamitaka anao io olona io, io tsy olona tsika zany fa olona io manambola satria tafiditra anatin'izay le enquête natao taty raha vao nanao attrité inona ny azonao agnampiana anakahy amin'ny resaka IM ko io, de izy izy manambola milliard de lany izy. Ary za tamin'izay fotoana izay niakatra teto namonjy an'i senatera Ramanambitana Richard. Nagnazava an'io. Zaho ve efa manao ny asako dia mbola nasaina hoe manaova boky porofo fa hoe ny asanao tamin'ny nanohana ny président agny zay ary tena mba angatahiko hoe ampodianony aty igny boky namboariko igny natao sous forme boky le izy ohatran'ny olona hanao thèse na raha regny. Ampodiano aty k'igny zavatra koa Ramanamitana Richard azafady raha azo atao fa lasa Zavatra nanimba zavatra anakahy. nisy mantsy resaka Hi-fi sy ohatr'izany ny resaka mahakasika anao mantsy, hi-fi sa hi-fi tsy tadidiko tsara le izy an. Nafana fo aho, na 73 députés regny teo aby aho. Aha, tao anatiny. Fa ohatran'ny hoe misy hoe takalona hoe assistant parlementaire manino, zany zany resaka, inona no tena marina, afaka disoinao eto ve de avohay ny tena marina raha diso zany Za raha vao zavatra tsy nahazo na candidat na députation, tsy nangataka na inona na inona satria efa hitako affaire maloto io zavatra io. Ary tonga dia efa haiko ny olona ambadika an'ilay izy, ary haiko olona azo tolotra ara-bola tafiditra anatin'izany, Tinoka Roberto, Monsieur le Ministre. Nisy tolotra ara-bola bakany bakany ambany nandeha nankaty ambony. Tamin'ny fotoana io, Monsieur Hawel tsy teto fa tany Egypte, tamin'ny fotoanan'ny CAN regny. Zay nampalalaka an'ilay accès teo satria accès-nay mbamin'ny Hawel mbao. Satria Hawel ro mahalala fisianay, asa ataonay agny. Fa accès Hawel tsy eto. Ary fantako hatramin'le olona nikirakira an'le vola tao, hatramin'le montant-n'le vola, azoko teneno eto zany raha tadiavinao. Fa Afaka tenenao mbola eto raha tsy. ohatra ka marina ny zavatra lazaina. Diaso aloha fa mbola tsy miakatsy ambiasiko ny hiteny an'izany. Fa raha vao kitikitinao mafy aho ho avy eo zany. Ka zao mantsy ny zavatra misy Président, hidirantsika ny adihevitra avy eo fa ny manahirana mantsy eo amin'ilay le hoe décision politique mihitsy zany androany zany an, fa ianao te ho candidat any Mapar ianao, député ny resaka tamin'io fotoana io, fa rehefa nandeha le négociation an de tsy tafiditra ianao, de nitambazana ho assistant parlementaire fa tsy nanaiky ianao, diso ve zany zavatra zany? Tsy nanaiky aho, satria ny antony zao, le assistant parlemataire ange e, azonao? Tsy Fa le manaiky anao hoe mi-proposer-na zany ve? Tsy le olona, hum, tsy le olona mihitsy, za mitady an'le olona, satria le olona mieritreritra hoe adversaire-ko le izy, azonao? Satria nahazo an'le mandat, hoe adversaire-ny zany nandraisana anakahy, nefa za niteny anazy hoe olon-dehibe izy a, rehefa lany izy de apetratsika maha olon-dehibe anazy, ary nanaiky an'izay za, za koa anie ol- manao olon-dehibe koa, président-n'ny Mapar tgv agny ange, Olon-dehibeko e, Dada Nasinto, manteny anakahy hoe miareta fa eto foana tsika, miareta fa eto foana tsika fa mbola ho avy foana tour-tsika. Azonao? Fa le tena naha converti anakahy hiala amle izy a, tsy to teny ny olony mapar amin'ny place io agny. Ka inona le antony nivadihanao zao? Le enao tsy nahazo anle toerana ve sa le bilan le fitondrana tohananao? Inona ny tena marina? Le tena naharesy lahatra anakahy, le rafitra hoentiny Siteny mety. amiko satria mbo azavaiko aminao fa tsy zavatra ray foana hiakarako plateau eto androany marobe tsindry mahazo anay agny mbo hiditra am resaka insécurité tsika mbo hiditra am resaka hoe fanatohitohina atao anaovan'ny morondava anay tsika zahay agny anie tsy district fa eritreretan'ny morondava anay anay e ary mbola hiditra am'zany tsika hoe misy an'zany hoe ianao zany lasa karazana raha hoe fanampin'isaka Fa tsisy mihitsy zo fototra maha mahafeno fepetra anao hoe olom-pirenena ianao anatin'io district io ao. Ianao mitaraina, aleo zanjalahy mandeha manao business magnà Dubaï. Tsisy mihaino. Iza no manao business any Dubaï? Oay! Ianao koa ve anontany anakahy zao? Ah, apetrako aminao aloha fanontaniana ka. Zao magnambara anao député ny manao affaire volamena ary tsy nahitana anazy mandritra ny firy vola firy taona de excuse ny corona tany ambilobe iza moa no tsy mahalala an'izany ndeha nitrandraka volamena tany izy ary zao magnantany anao ampivereno eto safako zao tamle volana septembre 2021 Mba mangataka ny député ho hagnazava an'le réunion nataondreo tany aiza moa ty? Tabekopaka. Ndeha hitsangatsanga hono ry zareo sy Nicolas i Rabenand ino moa e? DG ny TV plus. Nicolas. Rabemananjara. Rabemananjara. Commandant de groupement ny Morondava. Misy ministre maromaro vitsivitsy ireo, tafiditra anatin'izay le bandy ho nomena off corde taminay tao, izay agnisan'ny mampalahelo niafarany. Zao, amin'io en même temps io, vavahady fiboahana amin'ny tanànanay io ray fotsiny Tsimafana, commune Tsimafana. Dia nasiana action commune Tsimafana satria maire Tsimafana tsy maneky hatao tsindritsindry. Inona izay le action natao Le action namono le opérateur économie tao nisy maty. Gasy sa vazaha? Dia ni-accuser-na le Mera. Gasy io, gasy io. Dia ny mera Zama no zay. ni-accusena tao anatin'ilay izy? Eh, le mera no ni-accusena mba hi-annuler-na anazy. amin'io axe io satria mbeo ny lalana. Satria monsieur le maire raha fa misy fotoana mahataitra ny anazy manao sur misava mihitsy izy hatramin'ny camion mandalo mbeo savaina. Jerena hatramin'ny taona-aziny ary agnisan'ny nagnomezako cinq cinq azy tamin'izany fotoana zany ary nahatonga anakahy niaro anazy niakatra taty Tantananarivo tamin'izay nanao interview sy ny rehetra rehetra niezaka nagnazava an'io situation fa tsy nisy nihaino. Anananao porofo daholo zany resaka Ananako resahanao porofo zany. daholo zany zavatra rehetra rehetra zany. Le Fa fivoriana porofo ndray koa raha vao merina nandeha ny retam vo mi MD tonga de hoe ataona PDS le Eh, toerana. tanàna. Le olona nefa mbola tsy namana didy hoe accusé-na sa coupable sa inona le izy. Tonga de hoe io place io no manahirana anareo, alaina tao izy amizay io lalana hagnaboahana ny harena an-kibon-tany amin'ny place-nay eo fa isaorana Andriamanitra fa mety natafavoaka avao reo fa mety vitsivitsy angamba. Iverena kely le ampamoaka mahakasika an'le réunion izay niarahan'ny député anare hoe zao moa vice président Sénat le olona tononina ho anarany sy ny sahala am'zany réunion mahakasika na inona zany izy io. Za magnambara anao e, ankoatran'le logiciel Predator hein, manaova fagnadihadiana reo fa misy détecteur na mine tafiditra eto bakeo ma ambony be io a, mahalala tsara zay toerana andalovany tonga de hay hoe ato ty misy an'izao, ato ty misy an'izao, ato ty misy an'izao a, manetsika anareo ministère rehetra rehetra mba hisava an'io fa misy an'izany eto a, aiza moa nafateranao hoe tonga de arina andatsana an'le agent sy ny rehetra rehetra de hitrandraka volamena manana fa nandeha nijery an'izany tagny reo ary zao magnambara anao Tinoka Roberto nisy fotoana fidinany tagny nanao nanaraka ny fara fleuve Tsiribihina igny haiko hatramin'ny chauffeur nanday anazy tamin'izany fotoana zany Paulin inona diany agny andeha hitifitra voro hono tsy marina zany ndeha hanao ny recherche ny resaka harena an-kibon-tany amin'ny tanàna iny ary zany mihitsy tena business mandeha amizao ary hainao zany ary ijoroako vavolombelo eto na ho ataonao recours na ataonao recours fa izy ity manko zay mijoro foana no accusena fa Accusena ao tsisy anatin'ny- problème amiko zany. Iza avy zany no tena tompon'ireo anarana ao anatin'ireo le hoe miketrika an'izay harena an-kibon'ny tany any Avelao district avelao anareo aloha zany? amiko eky zay avelao aloha amiko. Fa ianao niresaka fivoriana teo mantsy. Eh. Nisy réunion reo tagny. Inona ny votoatin'le réunion? Tsy haiko. Tsy haiko. Iza avy ary nanatrika an'le réunion? Eh? Iza avy Tsy nanatrika an'le reo olo réunion? teneniko aminao reo. Reo olo teneniko aminao reo. Tiako ho hay koa Nazary mametra fanontaniana inona diandreo tagny. Tamin'ny fotoana io hoe ah hamaro fivarotra an'le orchidée satria nisy le milliardaire maty tao aminay de hoe manana restaurant de hividy an'io Nicolas Rabemananjary tsy haiko inona hoe tsy haiko ia Romamy Ravatomanga tagny aby tamin'izany. De andeha hividy an'io de le izy nefa tsisy an'izany aby nanontaniako le olona hoe nisy fotoana ve nareo nandefa offre hoe avidy io zavatra io tsy nisy an'izany. Inona ary ny réunion-n'olo regny taty? Mazava tsara mihitsiny. Mahatsiaro tena ho voafitaka ny fitondrana Andry Rajoelina ianao sy ny mpomba anao zany raha miresaka ny distrikan'i Beloha-Tsoroby antsika. Afaka milaza ve ianao hoe inona avy ny zavatra nampanantenainy tany amin'ny distrikanareo sy nampandanianareo anazy nefa tsy vitany androany tsika miresaka eo? Tsisy na zavatra anakiray nampanantenainy ka notanteraka. Hum. Za manambara anao niteny izy hoe misy hélicoptère hanara-dia. Zany nampitenenina anay tany ambanivohitra tany ary ny nataonay ny tonga tany. Ary nampiverina an'le tsisy fandriampahalemana nahafantatra le olona ambanivohitra fa hoe fampa- fampa- fampiesona le izy. Tsisy an'izany aby. Tao Na anatin'ny- dia indray mandeha tsy mba nisy action. Fa ny zavatra tena nampijano anakahy resaka hélicoptère dia hoe nisy olona an-dry zareo ary mbola tadiaviko suite izay zavatra zay amin'izao. Misy olona ry zareo mitazona coordination hein off corde ny gendarmerie à Belo sur Tsiribihina nandeha nanao mission maty am-perinasa agny tsy ny maty eo no eo voatifitra tsy haiko à 3 heures du matin va 2 heures du matin va tsy haiko à 4 heures du matin jusqu'à 2 heures du ma 2 heures après midi na 3 heures après midi zay vao maty zany olona zany olona niavotra tsara raha nisy hélicoptère nanao intervention azy tagny Niavotra tsara raha ohatra ka mba nisy ambulance faran'izay mba natao hoe vonjy aina faran'izay malaky fa tsisy nihaino fa tsy haiko aloha hoe na niarahana mihitsy ny hoe tsy nahina ho vinono io olona io satria tsara ho marihina Gasikara fa basina gendarme nitifitra an'io olona io tsy basina tsotsotra kalaky balana kalaky. Fa zahay ary mba liana, voaporofo zany, mba liana zahay eo hoe aiza suite n'ity raharaha ty, rava ho azy, tsisy fanjakana ny any aminay, Hatramin'izao. mampalahelo. Fa ny antony nahafaty an'io olona io nefa ny nanara-dia ve sa sa Zao tao an-trano magnambaranao sa a, tany amin'ny birao sa inona? zao miteny, tsika miteny akanano zao a, raha omby zany efa vitsy any aminay, kidnapping no malaza any aminay, tsika miteny akanano zany, fa zany tobin'ny kidnapping zany anie fantandry zareo ao a. Tsisy mpitondra fanjakana tsy mahalala an'izany tobiny Antsoha, Antaranantsoha, Belinta, agny, mangalaky baka Antsorontany nareo ndesindreo agny, ao misy lavabato, hay io! Na papiny tantely aza hita Gasikara e, manidina ny tanàna iny de arahina de hita hoe ty ato le papiny tantely. Fa zany bandy zany andeha handrava an'io toby io, handeha handrava an'io toby io raha voatifitra anazy. Misy zavatra tsy mazava ao aminay a. Tsy haiko fa na iza ary complot aminy ao a. Fa zaho magnambara anao fa ny zavatra nampitsangatsanga kely anakahy aloha, misy assistant parlemantera manao intervention, manao intervention olona Tratra voarohirohy amin'ny resaka kidnapping, afera criminel. Dia tsy afa-miteny aho. Assistant parlementaire. Assistant parlementaire. Ary isaorako an'i CP ny ratsy fa nikiniavina izy tamin'izany fotoana izany, tifiriko raha tratrako izy izy. Assistant parlementaire. Assistant parlementaire ny io député aminay eo. Député n'iza koa moa ho hitako eto laha tsy eo aminay. Faharoa ilay olona voakasika resahanao io, inona ny andraikiny izany eo anivon'ny zandarimariam-pirenena? Off cord hoa le olona voatifitra? Ay, ay, off cord. Off cord. Dikan'izay an, misy olona manana intérêt ve sa iza no mety ao ambadiky ny atao hoe kidnapping raha miresaka an'izay ao amin'ny tanànanareo satria raha miresaka fotsiny tsika ny taona roapolo, 2022 an, tena nahitana an'izany an, Betsaka indrindra, ary raha ny fanadihadiana izay nataon'ny mpanao gazety dia matetika ireo karazana mpandraharaha sy mpampiasa vola any an-toerana na ara-barotra izany na ara-pitrandrahana no tena voakasika ao anatin'ilay izy. Marina izany. Ary izay no nahatonga anay nanao publication tamin'izany fotoana izay. Matoa mpandraharaha voakitika amin'ny zavatra anankiray, Dia mpandraharaha no andabosin'izay. Azonao? Rehefa mpanjono misy problème, jereo fa ry zareo samy mpanjono ao no misy problème. Tsy possible anao journaliste aty hisy problème-ko am am beboko agny. Azonao? Na hoe any an-tanimbariko. Satria tsika samby andraikitra. Fa io ry zareo samby ry zareo ao. Hein? Ary zay mahatonga anakay mi-accuser an'le olo anie e. Satria izy mpandraharaha fa tsy politicien e. Azonao tsara? Ary le olo manodidina anazy tsisy olona homme de politicien zany e. Olona mpandraharaha daholo e. Fantatsika zany e. Ok, zay ny resaka angidimby fa ankoatran'izay ny fampanantenana satria ohatran'ny naheno koa zay hoe misy to fiara mandeha amin'ny rano, puce na omby, inona avy? Zao zany azoko Tiako mba ambarana, tanisainao zao mihitsy zany zany. azoko ambaranao Mety tsy Gasikara, tanteraka rehetrarehetra zany. zao zany azoko ambaranao Gasikara, misy tanteraka le vinana any aminay, inona no tanteraka hoy izy ianao? Nanome asa izy. Ary ny asa nameny, hatramin'ny zaza tsy ampy taona jusqu'amin'olo antitra miasa aby. Asan-dahalo. Mitombo ny asan-dahalo any aminay. Zany hatramin'olo efa tokony ho retirety, mpiasan-da, manao asa-dahalo. Zazakely mbola tsy ampy taona, 12 ans, 15 ans, 16 ans, mandeha manao asan-dahalo. Nahavita trano manara-penitra izy any aminay. Satria ino antony itenenako an'izany? Tsisy olona matory an-trano aminay agny amin'izao fotoana antsika miteny izao. Vao manomboka amin'ny dimy efa misakafo, misakafo hariva. Dia samy miala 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 tsy hainy hoe nankaiza nankaiza, any an-tsaha agny. Miafina zany? Miafina anaty ala agny, moko fafana ohatran'izao. Tsy hita mafana hoe aiza le mba na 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 hiarovana moky. Mba ny zavatra mampalahelo anakahy tena mahato- ma- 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 mahatonga anakahy choqué amin'ity mampasisika anakahy eto, mbola misy areti-mamely koa any aminay amin'izao a. Fa tsy erika hoe nareo eto ange raha resaka loto ro tenenina tena tokony mamango ty aty fa ny any aminay tazomoky zany. Tazomoky. Mba andehana aloha anao mba manontany amin'ny médecin inspecteur hoe firy taona tazomoky. Tsy hay hoe na kiniana mihitsy ilay izy hoe éliminer va reto fa ho vonoina fa donto na bado. Mitabataba za hoe ô ry fanjakana mba aiza nareo, nisy fotoana nidina hatramin'ny kininy. Za ange miasa miasa sahy ihany mandinika an'ity fitondrana ity, inona no tian'ny fitondrana ity atao amin'ilay olona. Hafaliana ho an'ny sasany mahita an'ilay olona donto a. Hein? Fa ilay izy miaka miankaman'aina mihitsy iny tena problème Ny eto. tahan'ny fahafatesana koa anatin'ilay izy Mitombo. raha ny resaka zao tsika 2021 angamba le hitako iny sa 21 toa ohatran'ny tonga hatrany amin'ny 200 sy ohatr'izany, marina ve zany? Matin'ny tazomoka. Mbola kely ary zany. Kely zany fa misy tsy tonga. 2021 septembre Tsy angamba misy sa tsy firy? tonga aty aminareo fa kely zany a. Azonao? Fa manontania hoa ianao. Tena manontania tsara anao. Ary zao no manontany anao Gasikara, nareo ange misy fotoana ameko tsiny e. Nareo mba mpanao gazety matihanina ihany. Tsy Tananarivo irery ange Madagascar e. Tokony ho voafehinareo ny district rehetra rehetra. Metra fanontania aminao ary hoe inona mba fahaizanao an'izany district ny Belo sur Tsiribihina zany? Azavao amiko eto. Fahafantaranao hoe Belo district ny Belo sur Tsiribihina amin'ny lafiny inona? Mihaino an'izay valinteny izay aho. Ah, eto aloha za mametraka fanontaniana aloha fa Hay ve, tsy ianao no anatin'ilay mametraka izy mantsy. fanontaniana. Fa zany rehetra rehetra tantaraiko aminao zany dia culte général ato amiko, tantaraiko aminao daholo. Ya. Ny isan'ny tazom-boka any, ny fampandrana, izay zavatra rehetra resahako aminao teo a, dia fahafantarako an'izany rehetra rehetra izany ary matoa mandray anao a, dia fantatro io district resahanareo io. Ny zavatra anankiray ihany koa, ny fampanantenana izay natao tany an-toerana, ianao ve. ve tena mino fa tsy mba misy tanteraka izao fitondrana izao mihitsiny na ny anankiray ary? Te hiteny aminao aho fa hatramina EPP izao anisan'ny resahan'ny filoha Rajoelina tany an-toerana tany fa mandainga ianao raha miteny hoe tsy nisy EPP namboarin-dry zareo any. Zay izao ohatra, afaka manome ohatra anao foana mantsy. Zaho ary hametraka fanontaniana aminao koa Gasikara. Inona promesse namen'ny président? Hanamboatra building firy izy? Firy mille? Hein? Agnatin'ny dimy taona. Dikan'izany fanamboarana building agnatin'ny firy mille zany nisy ni-compte compte agny mahavita 5000 par mois izy sa par an tsy haiko. Tsy haiko le compte azy teo. 500 par par. Fa maty koa moa le chiffre tamin'iny anazy. Tsy haiko zay fandikana anazy tagny. Fa ny anakahy manamboatra EPP any aminay 5 ans. De service tsy mety vita ary fa na ino anao hoe nitokanana zany EPP manara-penitra zany. Za mbola tsy niteny hoe tokanana fa efa nisy EPP Inona ny antony tsy tokanana anazy? Hein? Fa na ino anao hoe vita tokana tribonaly any aminay vita agny. Fa na ino anao? Tsy vita. Vita tokana le fonja any aminay. Fa ny henonao zao tsy vita satria ino antony? Le teny fotsiny hoe manara-penitra fa tsy manara-penitra tsy mahafeno fepetra. Tao CACO ao Andimaka ao. Raha ny zandarma, niravana indray, nanamboarana vaovao, nangala baraka, tresatresaka, vaky ho azy, mety ho tao azy, ny incliné iny retraretra iny. Iny zany tsy zavatra manara-penitra zany eto fa fampiesona vahoaka. Ahoana moa hiaretako amin'izany? Ahoana ny hiar-, zaho ve hiaraka tsikombakombanao hamono olona vahoaka amin'ny tanindrazako? Tsy marina zany. Na ny farany nanao ahoana le resaka pisy omby koa zany tsy. Eeh ary magnontany anao Efa nisy essai ihany mantsy hatrany Ah mba fa mba fa nisy fotoana ve nareo teto hoe mba hatao inona ary le pisy e? Zay fanontaniako hatao inona le pisy? Aa zany moa fampanantenana nataon'ny filoha Rajoelina filoha teo aloha fa tsy fampanantenana nataon'i Gasikara mantsy an fa hoe mba ho ady amin'izay tsy fandriampahalemana izay dia apetrako aminao le fanontaniana. Tehaka aza permis biométrique fosky. Hein? Vosomendraka pisy, pisy apetraka amin'omby, ary omby zany anie pourcentage ny olo miaro omby anie olona tantsaha dondrona e, sagnatria an'zany, miala tsiny aminareo mpanjaka koa, fa firetseretanareo anazy, firetseretan'le mpanao politika azy olona dondrona zany mpiaro omby zany, nefa zany no bankinay, zany no fandrambesam-bolanay, zany no micro-credit-nay, zany no. M volanay satria ajarina any. Hitanao tsara le le fomba circulation le vola, mamboly izy a, mahavokatra izy a, avidiny a, ividianana omby de ajanony eo. Hiasa ndray izy avidiny, de ze tavelany igny ataony miasa le omby de avidiny koa rehefa avy eo de ohatran'zay, zay zany le izy. Zany hoe tena banky mihitsy zany. Banky, tena banky, circulation na banky tena tsy hijaly mihitsy le olo raha ohatra ka mamboly zany. Eo am'zay le situation ny tsy fandriampahalemana zay afaka manome ve ianao satria naheno aho zao teo niteny ianao hoe tena Efa tsy hisy omby intsony any aminay. Androany resaka io. Ohatrohatry ny ahoana izany situation ny omby tamin'ny 2018, 2019 nandray ny fitantanana ny kandida Rajoelina. Ohatry ny ahoana izy androany ary ny mahavalalanina teo dia hoe matory any an-tsaha ny olona. Ka ity le fanafihan-dahalo ity izany tsy fanafihana omby intsony fa hatramin'ny olombelona ve izany tafihana? Afaka manazava ve nareo ny tena réalité sy ny zavatra iainanareo any? Zaho miteny aminao zavatra iainako zany. Za eto. Vao vetivety, vao vetivety tsy ampy deux semaines a, ni-embusquer-n'olo, valan'ombiko. Mpiaro omby aho, za tsy andeha hiaboka an'izany. 30 têtes de bœuf lasa agny, ombiko 30. Ao zany, mandeha amin'ny radio télé ty, tsisy zay tokony hanafenako an'izany. Ary manana passeport zany aho, ary mahalala an'izany quartier misy anahy. Fa. Le izy ange omby zany tsy andesindreo amin'ny hélicoptère na andeha anidina na fa mandeha amin'ny tany e. Azonao tsara le izy? Zaho eto te hagnome tsiny mpitandro filaminana nefa misy tena amin'ireo ry tena miasa ry zareo. Ary nanampy anakahy. Jereo tsara a, olona nanara-dia takagny capitaine 502ème compagnie nanao tena descente sur terrain, polisy descente sur terrain, gendarme avao ro tsy nandeha tamin'izany fotoana izany fa tsisy élément hono hoe tsy haiko ino e. E! Aiza ireo? Gendarme tsy nandeha. Eh! Fa ny zavatra nampalahelo, mampitombo, mampiakatra an'io raharaha io a! Nandeha tagny natratry le le dien'omby, de nivagno reakitifitra, de nisy miaramila naharatra. Le omby efa nihazo a, efa niverina, nisy voatifitra, nanao nanao ampala hitanao? Nanao ampala ry zareo de tonga de ciblena le maramila amizay tapitra le ara-dia, nisy nafery, tratran'le bala de nisy nitratra tamin'ny masony. De nandesina izy io moa zany tonga de niteny aho nanapa-kevitra hoe sao de Le bandy mbola hoe andao tohizana foana, enao a misy raha mivoaka, mety ho fanina anao any ho any fa dia mbola manana aina anao ndao entintsika amin'ny hopitaly. Dia nentina tamin'ny hopitaly dia teo izy dia efa nivita teo fa andeha hanao contrôle tany Morondava dia Morondava amin'izay nandefa Antananarivo. Zavatra mampalahelo ange dia ity e, nisy fotoana tafaresaka amin'olon-kafa kapiteny satria nisy facture baka amin'ny hopitaly. Hay le, tegna efa manao ny asa tegna koa ve de mbola hiantoka an'io izy izy kapiteny, marina ny nanazy, tena marina ny nanazy, narary foko, de nanao ezaka aho, hitady. nitady hanampiana anazy amin'ilay fanafody tao amin'ny hopitaly. Dia mbola naheno aho nalefa aty Antananarivo le bandy. Dia izy taty tsy norambesin'ny fanjakana fa ataony ngamba hoe nandeha nanao nid de couche tamin'ny sipan-tany na ohatrany akory, tsy haiko izay fahazahoany anazy nefa hitany hoe bala le izy. Azonao? Olona nanao ny asany. Dia tsy noraharahian'ireo tao, naverin'ireo nony tany Beloha. A Morondava izy nantsoina ndraiky andao ndraiky fa hipoly. Tsy vitanay ato koa fa tsy haiko nandeha mandeha mitady hôpital privé. Dia hôpital privé io nanao opération an'ilay maso jusque bandy iny kivy aleo ajanony nandeha nody izy. Dia manao ahoana? Ah rembourser-na hono dépense. Mbola miandry aho hoe ho rembourser-ndreo dépense sa tsy rembourser-na fa za tamin'ny fotoana zay nandefa vola ho an'i bandy io hoe iny lesy mba hinanana. Imaginer-nao ombiko tsisy latsaky na ray. Mbola za koa mandeha mi-depense, le olona nanara-dia, sakafony tagny, mbola nanolotra ny vilim-panafody, mbola nagnome rafraîchissement an'le bandy aty amle ranom-boasary, ranom-boankazo ho sakafo haninay aty, zaho zay, possible manan-katao aho amizay. Sady iharan'ny asan-jiolahy zany ianao, mbola ianao iharan'le depense, azonao? Tsy hitako ilako fanjakana eto, tsisy fanjakana ao an-tanànanay. Zany hoe ianao aloha mety hoe mba misy Nanana moyen fa raha ohatra imaginenao le olona any ambanivohitra agny, imaginenao. Ary zay mahatonga anakahy na hisy kinia na hisy menace na hisy hanao akory teneniko eto zany androany. Azonao? Fa tena ndre zaho ary misy fotoana malahelo an'ireo namako le chef service any. Aza faly raha ohatra namena hoe poste any Beloha sur Tsiribihina. Ary zay no le teniko niteneniko tamin'ny district anay teo. Ataoko angamba anao maheno an'izany e. Tany amin'ny district ny Beloha sur Tsiribihina ihany ange nisy an'izany hoe anatin'ny mandat raiky niova district chef district efatra sa dimy. Tsy haiko. Inona ny antony? Inefatra. Dikan'izany zany tsy normaly aby zay chef district avy aminay ao. Tsy zay. Misy raha tsy normaly ao. Misy zavatra hafahafa ao. Volan'ny CLD va sy ady ma izy amin'izao io. Tsy hitanay popoky. Vao mikitika an'io zahay miala chef district. Vao mikitika an'io zahay alaina chef district. Manao anay dondrona. Zay le izy. Zahay tsy adala zany. Fa tsy te hiady. Olona iray ihany tsika eo e. Olona iray ihany tohanantsika tamin'izany fotoana izany, Andry Rajoelina. Fa zao fa niaka lala hafa ty, fahavalonareo aho. Aboakako mihitsy izay zavatra tsy tiako a. Marary anakahy a. Ary miala tsiny amin'le supérieur-ko tao aho fa tena lalana hafa rahalahy fa miala tsiny. Ary izy foana no misakana anakahy tsy na tsy nampihetsika anakahy hatrizay. Vao hihetsika mandinika an'le olona, olona madio fo izy, olona tsara fanahy izy, olona tena hitanao hoe mifandray izy, namana izy. Dia tsy hita atao anazy. Image no jerena. Azonao tsara le raha. Iza zany no tena manana tombotsoa amin'izany ataontsika hoe fampijaliana ny zanaky ny Malagasy ao anatin'ny retraretra izany? Raha tsorina zany tena politika, tompon'andraikitra politika, ambadika politika ve izany retraretra izany? Heveriko fa efa tsara toerana ianao androany satria hozy ianao hoe efa tsy ao anatin'ireo, tsy naman'ireo intsony aho. Ho an'ny mangarahara, ho an'le Malagasy be dia be any Beloha-Tsiribihina mijery antsika androany, afaka avoakanao ve izay mangarahara izay? Le mangarahara tadiavinao, le olona mpahazo Na ao tombotsoa. ambadik'izany rehetra rehetra Ambadika izao rehetra rehetra zao a, efa Tena tenenitsika. révélation mihitsy zany no Révélation no angatahako azoko, any ya aminao ya zany. ya ya, manaiky an'izany aho. Fa matoa ary raha vao resaka trouble économique izy de opérateur économique zany. Trouble politique izy de efa hoe l'homme politicien zany. Ary zao magnambara anao mpanao politique mampikorontaka an'ity Madagascar ty io. Tsisy ankoatran'izany, aza miteny an'izany. Mpanao politique manao intervention raha ratiraty aby eran'i Madagascar ty ko. Marary politique-tsika. Azonao le raha? Zay zany le zavatra misy. De mi-accuser an'ireo olona reo aho, na ho aiza reo na tsy ho aiza reo, mi-accuser an'ireo olona reo aho, ary majorité amin'io place misy aminay ao Mapar. Azonao? Mapar ny majorité. Majorité zany. Mazava tsara zany ho an'ny olona mandinika, mazava tsara zany. Raha ohatra ka hiverenantsika dia anisan'ny mampitaraina anareo fa Ohatran'ny tsy misy miraharaha zany district Beloha Tsiribihina zany. Ohatran'ny raha miresaka ny atao hoe faritra na région Morondava tsika dia tsy tafiditra ao anatin'ny calendrier mihitsy ny anareo. Azonao hazavaina ve ny antony mahatonga an'izany rehetra rehetra izany tompoko? Eh, misaotra betsaka ry Madagasikara. Mikitikitika ianao ka tsy maintsy ambarako ny marina. Ho an'ny vahoaka. Tena be dia be ny vahoaka Beloha Tsiribihina mijery anao androany a. Ary isaorako anao izay. Fa ny zavatra azoko ambara anao, Tsy olona fieretsereta, tsy district fieretseretan'ny Morondava ny district ny Beloha sur Tsiribihina. Mampalahelo ange Gasikara fa ny ao aminay jusqu'aty district hein, commune aloha voalohany mbola tsy commune urbaine. Gaga ihany ianao magnontany an'izany e, mbola commune rurale tsy haiko catégorie firy tsy haiko. Faharoe magnaraka an'izany, hôpital mbola tsisy salle d'opération ny ao anie hein. Dia bitabitaka mihitsy ngahy ireny fa hoe nahavita hôpital manara-penitra, aiza manara-penitra aty, réhabilitation no natao tao. Fa ny tena loza dia ity. Nisy materiel efa tonga tao. Rehefa nisy fotoana tsy haiko izay négociation natao, nalaina tao le materiel naverina Morondava nalefa any Manarapenitra hono. Dia hoy izy a, tsy olona ve le marary eto Beloha fa le marary any Morondava no olona. Mba imaginer-nao hoe lalan'i Beloha Morondava anie asaraka mandany vola agny amin'ny 250 mille aller fotsiny. Hein? Zany mbola misy fisakafoanana amin'ny lalana. Izy ihany tsy manan-kavana eh! Ankoatra an'le opération atao zany de efa dépense hafa Ka manokana raha manapokisa. olona mila fandidiana maika aloha Tsy mety tsy ho tafavoaka, tafavoaka intsony e. tsy tafavoaka. Sanatria an'izany Ya, Andriamanitra, sanatria fa isaorana Andriamanitra mbola misy ny clinique ny mon père io e, na de manao efa hitanao hoe tena hoe manao ze tiandreo atao reo, de aleo aloha misy an'io. Fa le fanjakana mihitsy nalaina teo le fanafody efa tafiditra anatin'ny hopitaly, Averina any Morondava fa tsy haiko inona ny antony de ao le hopitaly eh tsy haiko hoe CHDS sa inona le izy eh hopitalisé tsy hitako maha hopitalisé an'io mitovy amin'ny hopitaly any ambanivohitra Resaka hoe mpitsabo koa toa hoe manana olana kely amin'ny mpitsabo miasa ao amin'ilay izy nareo, marina ve zany? Inona no olana ny mpitsabonay izay indray aloha ro mbola tsy arako amin'ilay izy. Aa ohatry ny hoe tsy ampy ny dokotera, paramed, maninona Ka ny tena ametraka miasa sy fanontaniana ary ohatr'izany aho raha tsy ampy le izy e. Iza ary le tompon'andraikitra ny tsy fahampian'io? Ka Dika zany anjaranareo mitaraina sy le miantso ao anatin'izany. Non, misy organigramme ao. Azontsika le raha? Tomp tompon'andraikitra an'izany ministère avy aty. Hoe mahazaka an'le olona any ve le dokotera alefany agny? Mahazaka an'le olona any ve le infirmier nalefany agny? Raha tadidinao kabary tany kabary propagandy mihitsy izany nefa ny hoe ankoatra ny fanamboarana manara-penitra dia ho asiantsika dokotera handray an-tanana anareo hanao fandidiana rehetra. Kabary zany zavatra zany Kabary zany ary zany mihitsy no mahatonga an'izao révélation maro be zany anie e! Vo zay koa ve hagagana anao raha tsy tanteraka e! Ny hita maso mibaribary ary tsy tanteraka vo resaka ohatran'izany tsy mahagaga zany possible zany raha ohatra kabary zany ary tsy vo zao ary tsika anie tsika tsika gasy anie tsy haiko mihitsiny e! Tsy vo indray na indroa nandeha nandainga io olona io e! Fa mbola Eh? tohananareo ihany? Eh? Mbola tohananareo tohanantsika ihany nefa. Ah, tohana satria ianao anisan'ny nampandany aloha dia ianao koa anisan'ny responsable an'izany. Responsable fa Tompon'andraikitra ianao. matoa za fa Satria mamonjy télé fantatrao eto fa androany mampandainga mifona ny olona. vahoakan'i Belo Tsiritsiribina mahalala fa hoe diso ny nataoko. Fa raha hendry izy tokony mifona koa amin'ny vahoakan'i Ianao Belo zany efa Tsiritsiribina. nifona tamin'ny vahoakan'i Belo hoe Nifona tena diso ny Nifona olona natolotro anareo? Ya. Diso lalana, vao dikatra foana eo le izy, za nge ny fiera raha ray aminay candidat firy ma nangataka anle candidat mapar, azonao? Raha vao ray aminay nahazo an'io za tsy nisy olana e, fa raha vao olona ray hafa nahazo tonga de olona tonga de tsy agnatin'ny calendrier-nay mihitsy de hoy za hoe de efa nifona amin'ny mpiara teo aho, mifona aminareo leretsy a. Tsy haiko inona ambadika an'ity zavatra ity. Miasa jamba rafoza tsika. Ankoatra an'izay le hoe mampitoka-monina anareo izay ny resaka fahasalamana izay niresahanao izay, misy lafiny hafa ihany koa ve raha miresaka ny atao hoe fitantanan-draharaham-panjakana tsika? Resaka fitantanan-draharaham-panjakana, za zany malahelo na. Manahoana ny jiro e, manahoana ny rano e, zany zany anisan'ny henoko daholo zany, tiako hoe ianao mihitsy ny hamoaka anazy. Ny mampalahelo a, exemple ratsy no ambarako Ohatran'ny toa anao. hoe nisy groupe zany konko ary de ohatran'ny hoe noentina koa, marina koa ve zany? Efa naheno an'zany an, nisy groupe tonga tao Ary enao Beloha efa de mahay, ary enao refa mahay. Zavatra azoko ambara anao zao, Enao nge manontany vao anah. farany teo herinandro teo, misy zavatra heverina mampalahelo anie, fa mbo tsy hitako nalaza. Efena fahafatesan'ny jiro ange nahamay an'le tranon'ny DRS ny Morondava, le CSB raha Morondava e, azonao? Nampisy an'le circuit. Nahatonga an'le ray aman-drenin'ny DRS ny may tao anaty trano e. Circuit ny jirama. Jirama agnatin'ny ray andro, in-telopolo velomaty velomaty. Aiza ahazakana appareil-nao amin'izany? Azonao? Zay. Fa le izy manko raha vao manontany za satria namana ry zareo amin'ny jirama, miara-miresaka ry zareo amin'ny jirama fa tonga de miteny hoe tsy avy amin-dry zareo. Inona moa ny azo atao an'ireo io? Tsisy! Tsy hitako hoe inona no tokony azo atao an'ireo ary tsy hitako hoe inona no tokony hatao an'ireo olona ireo. Dia efa jerem-potsiny izany ilay olona. Mampalahelo izay zavatra izay. Eh. Mazava tsara mihitsiny. Ny anankiray ihany koa izany anisan'ny anontaniako kely anao anatin'izay ilay hoe insécurité izay ihany an, inona izany hatreto no mety hoe ataontsika hoe vahaolana efa noentin'ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny député Izay nampanantena izany fa hoe raha satria miresaka siady ianao teo dia tiako avoaka eto ny marina fa ny député anareo dia milaza fa anisan'ny manampy ny mpitandro ny filaminana ao Abeloha amin'ny alalan'izany siady izany ny fanomezana fitaovana maro samihafa tao anatin'ny Moto telo. fivoriana ara-potoana no nilazany an'izany fa manome an'izay famatsiana izay izy. Moto telo Efa amin'ny vola noteneninao ilay izy miliara. moto. Aha. Moto telo amin'ny vola miliara. Azonao? Le izy zao, misy paika napetraky ny procureur tamin'izany fotoana zany. Le procureur, adinoko anarany teo fa efa affecté agny izy. Talohan'io procureur, taloha talohan'io procureur ray io. Mbola talohan'io zay. Affecté ta Majunga izy niala bakeo. Ary zany tena hitanao hoe olona nahavoafehy an'i Beloha, nahavoafehy an'i Menabe tamin'ny naha procureur azy. Namoaka izy dinan'i Menabe. Ary zany natao ho. Manerana ny Menabe ary nampiharina izany fa nangingina le tsy fandriampahalemana. Fa rehefa tafara tato izy, ny kotabasiny iza no nikotabana azy? Le mpanao politika e. Azonao? Le mpanao dina, mizara groupe telo izany le olo miditra anatin'le tsy resaka raharahan'ny dina. Miavaka ery le assistant parlementaire sy ny namany retraretra mpanao intervention, miavaka ety le mpanao dina, miavaka ety le fanjakana maha fanjakana azy manko manao ny ataony avao koa izy. Dia io zavatra io samy mamely ny mpiray dina raha vao misy diso kely. Olombelona anie ireo e! Zao magnambara anao na gendarme io officier mandeha manao enquête au PJ sy ny rehetra rehetra io anie manao fahadisoana e! Vao maika olona tsy nampianarinao lalàna fa omenao andraikitra riry, formation nampanaovinao anazy un journée nefa riry nanao formation neuf mois mandika lalàna dia tsy mba misy resaka hoe ahoana ny encadreko an'ity olona ity. Tsy mba former-na le olona na mba misy tolerance fa tonga de aiza ahitanao an'izany hoe gendarme akory mifampivatravatra amle mpiray dina hoe nareo gadrainay nareo ohatrohatran'izao de mamaly le mpiray dina tonga de ary 24 heures va 48 heures ah zalahy hegna tsy bevata zany de valy le olo entiny nampianarina ny resaka système managerial tsika ahoana le olona entiny reto tonga de tsy to teny le olo egny agnivon'ny fiarahamonina egny ary vao teny mihetsika tonga de Itseonareo ny anona fa ry anona tena tsy ankaheizany tonga Fa ny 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 dina izay apetraky ny fokonolona tany an-toerana ve tsy mamaha izay olana izay? Mifanipaka amin'ny asa mpitandro ny filaminana ve sa inona no tena olana zany? En fait moa zany ny olona mbola tsy nahenoka an'izay fa ny olana amin'ilay izy le député anareo indray no manakihana an'ilay dina ka inona no tena marina tompoko? Ilay tena marina ary zao, zao ny anaovako an'izay nareo ty tsy mahara-baovao e! Tao ary nisy mpiray dina Président ny dina agnivon'ny district, président ny dina agnivon'ny commune, conseiller sy ny rehetra rehetra misy dimy lahy ry zareo président ny dina amin'ny delta, amin'ny commune delta any koa nisy resaka faty olona dia nampandoavina onitra le olona aloha alohan'ny handeha hampiakarana anazy amin'le raha satria resaka criminel le izy, azonao? Navalikin'le mpitory le izy, le olo voatory le izy hein, tonga dia nandeha amin'ny gendarme izy, gendarme baka tonga dia le mpiray dina re manontolo nalana baraka imason'olo maro, gadraina, ampidirina ary, raha vao mba namaly le mpiray dina izy ah! Zao tsy valivaliana ohatran'izany, azonao? Mampalahelo anie zany, za nangina satria za fa ciblena fa hoe mpiaro olo raty, nefa za mbola tsy nisy olo raty nataoko intervention, ary afaka manao kamoaka eto reo raha nisy olo raty, ny anakah raha vao coupable le olo Dia anontaniako hoe inona no hitanao mety? Raha hoe fifonana amin'io maha fitoria ny fitoria mpitory, raha mifanaraka nareo sy mpitory, raha mbola tsy criminel io, afaka reglentsika. Fa ataovy izay hitanao mety. Raha ohatra izy diso mifona, raha ohatra izy tsy tsy diso ny atao fa zay le victime innocent alainay amle izy. Fa zahay miezaka magnatoro anle charge mba hahamaivana anle olo koa, zahay koa ry enjekenjehina fa hoe rabatera, milimilitsy amin'ny afera tsy hainy e, tsy haiko magnino e, zaho ndraiky aloha Nanao formation aho manao an'izany e. Fantako izany, olom-pirenena aho. Afaka mamaky boky aho. Mahalala ny zoko aho. Ohatrohatran'izay izany ny raha. Eny ary. Izany tranga rehetrarehetra sy vina rehetrarehetra izay nandiso fanantenana anao sy olana goavana indrindra fa ny tsy fandriampahalemana mamaivay izay iainan'ny vahoaka izay an. Nanapa-kevitra Andriamatoa Tovondrainy Delphin fa hanohana ny kandida Siteny Randrianasoloniaiko. Fa inona ny antoka ilazanao fa avant an'izany olana izany Siteny Randrianasoloniaiko? Inona ny antoka ilazanao fa tsy hitovy amin'izay ihany ny tranga hisy any Beloha-Tsorobiana raha ho tonga eo amin'ny fahefana Andriamatoa Siteny Randrianasoloniaiko laharana faha 13? Ya, misaotra betsaka amin'ilay fanontaniana Gasikara. Za miteny a, fa zahay tsy manao propagande raha vao une fois hitondra an'i Siteny. Voalohany izy olom-baovao, raha izay. Azonao? Ary mbola tsy hisy olo tonga ifotony agny raha tsy Siteny ary io ro mahatohitra ny Rajoely. Io zany ro mba manarantra na manana base zany noho ny nataonay zahay olo mpanaradia azy. De fahatelo a, le décentralisation, igny fa propagande tsisy resaka igny ary igny tena mety aminay. Voalohany maro be raha voafaofa ao anatiny ao. Miala amin'ilay fanagedrana an'i Morondava anay izahay. Morondava anie manageja anay e. Jusqu'ity nasiana kilomètre pavé tsy haiko firy firy mètre isaky ny district. Tsisy pavé na même pas raika Beloha anie tsika miteny ankananina izao e. Beloha tsy nahazo. Tsisy! Na dia anankiray. Morondava aza nagnamboarana ny pavé io dia hoe io zany rognandreo hoe fandrosoana. Nga fandrosoana vitan'ny zavatra raiky? Pavé ve dia afaka manao hoe mandroso nareo? Délestage nareo mipoapoaka eo tsy afahanareo miteny hoe tsy mandroso zahay. Fa le izy zany tonga de mipetraka hoe décentralisation, fitsinjaram-pahefana tena izy. Raha vao mipetraka io surtout le fikasany hoe hametraka an'le budget agnivon'ny commune, zao magnambara anao miparitaka na na fianakavianay mandeha mandeha mitady fiveloma Antananarivo aty mampirokoroko anareo am Behoririka Ambodin'Isotry eo, tena manapa-kevitra andeha hody. Handeha hanatevy laharana anay agny. Tsaratanà anie ro tsisy any aminay e. Tsy rano anie ro tsisy any aminay e. Hitanao vavaranon'i Tsiribihina eo, mbola. Azo exploiter-na tsara. Azo exploiter-na tsara. Mbola vava andriaka agny ro efa rano eo, mbola azo lemaka zany misy eo, zavatra rehetra rehetra misy eo, tany fambolena misy eo, bebo hatsaky tanimbary hein, fiompiana misy eo raha mbola hiompy fa le resaka ray avao tena tsy mahatafavoaka azy resaka insécurité, za de efa miteny za tsy hi-baser zavatra à gauche à droite ary zaho mino fa hifampiheno Zahay sy Andriamatoa Siteny raha ohatra ka tonga amin'io place io ao izy. Za zany, za miteny eto tsy hiady ho an'i Madagasikara fa hiady ho an'i Belo sur Tsiribihina. Azonao? Ah, ny logique zany ka. Logique ohatran'ny Ya. loatra. Ka Ary raha zay le raha fotoana zay. teneniko aminao eto io zany hoe zaho Manome tsiny le autorité politique any aminay. Inona zany mba naminangana ny tanana raha ohatra ka hoe anamboarana andaniana vola be téléphérique aty Antananarivo. Za tsy mpananga-tanana amizany. Avelao ry zareo manana intérêt amizany ro hananga-tanana amizany. Aleoko ary manao vato maty ka. Amizay mba mangina aho. Fa raha vao resaka hoe ahoana ny fandriampahalemana any an-tanàna, mpananga-tanana aho. Eh jereo ma gendarme mandeha amin'ny hetsiky fotsy ato reto. Zao anie magnambara anao gendarme enina, polisy enina, maramila enina manao mixte ato mobily responsable intervention vao misy acte miseho na tampon-tanàn'i Belo sur Tsiribihina na ireo commune périphérique manodidina eo tonga de rava io asan-dahalo io fa tsisy zany anao mandeha magnano gendarme agny magnontany tsisy élément ato eh mandeha eroe tsy ato élément. Maramila ro mba manao gnainy tsy ho zavatra any aminay am zavatra otran'izany, polisy manao gnainy tsy ho zavatra nefa raha andeha hiady raha antsena ery, jereo tsara misy tsenan'omby any aminay fa eny am tsenan'omby eny handeha hitango volan'olo andeha hamarotra omby ny madio, aiaiaiaiaiai edina mihitsy zany a, faly mihitsy raha vao nahazo hoe enao androany tonga responsable am tsena iny tonga de hoe tatako koa ty androany. Satria Ao ny tena fihinanana aloha. Aiaiaiai, olona mivarotra omby iray anie zao magnambara anao mandeha any 200 vola laniny aminy karakarainy taratasy. Mampalahelo Dia zany. zany zany vola zany efa mba miditra amin'ny kitapom-bolan'ny. Fa nanaovako live tamin'ny radio zany, hoy za hoe faraparatony nareo manao guichet unique, de miteny fotsiny hoe quota-na mahavita omby raiky dimy aly de anaovanareo ticket io. Mba alohan'le vahoaka samby hafa. Fa vao mainka mampitombo ny resaka kolikoly. Variable mihitsy, tsapaina anie hatramin'ny cerveau-n'le olona e. Dondrona sa midorororo sa mahazaka rythme sa manao Samy hafa indray koa ny vola. Dominy le izy. Misy mandoa ay ay misy vaky sasaka mihitsy le volan'omby e. Arakaraka ka le pourcentage ny mpiaro omby anie zao magnambara anao olona tsy de voaresaka hoe mpitandro filaminana na fanjakana zany tonga de vazaha ny aminy. Zany an? Tsy hiady zany mihitsy izy azonao. Ity koa Tsy mamoaka tsy mba miady amin'ny zavatra ohatr'izany. Tsy miady zany reo de efa zay ataondreo ao de efa mangina. Zay anie mahatonga andreo valifaty valifaty io satria le olona zany i mangina i marary fony. Andro raiky manao vacance izy de agny ro ankaizan'le olona tsy nianatra agny. Agny izy tonga de règlement Ianao des nefa comptes. mino fa ilay décentralisation na ilay fitsinjaram-pahefana izay voizin'ny candidat numéro 13 Siteny Randrianasoloniaiko ve hamaha izany olana rehetra rehetra izany? Tena vahaolana io. Satria inona ny antony? Satria ny antony, raha ohatra ka tsika manana fahefana any agnivon'ny commune agny amin'ny zavatra rehetra rehetra, to teny le olona ao amin'ny commune ao. Zavatra problème eto anie commune tsy afaka manapa-kevitra. Mampalahelo anay ny CLD sa inona le famatsiam-bolan'ny CLD. Commune andeha sy mivory avorin'ny CLD ao vao manontany inona moa ny zavatra tokony ataoko any aminay. Tsy aleo atao tetezana io, ah tsy mety koa io, mi-téléphone amin'ny olona agny, ino tokony atao amintsika ao malakilaky nareo fa raha ty la meka ato, allo jusque manapa-kevitsy, ah ambaro bureau, bureau ny commune, ah ataovy école. Tsy hay le hoe aiza le laharam-pahamehana amin'ny zavatra tokony ataony. Mi-encadrer an'le olona ho fidiana eo satria ny maire ange tsy tsy ny anarany e, fa ze tiam-bahoaka no eo e. Dikan'izany afaka atao maire aby na olona tsy mahay n'inon'inona fa le décentralisation no mi-encadrer an'le maire hoe ity no tokony hanaovanao azy, ity no tokony hanaovanao azy. Tsika koa fa manana an'le teknisiana regny le ino ma ty regny raha ny comptabilité ny commune regny, regny teknisiana ny Raha re mba afaka magnara-maso mi-verifier an'le raha, na dondrona ary le maire la vao re mipetraka tsara, ro conseil mipetraka tsara, mandeha io, zay le décentralisation. Fa kosa maire atao zay tsy hampatanjaka anazy mba rehefa hisy hilatsaky sénateur andatsahana enveloppe kely mandeha mandatsaka an'le olona. Mazava tsara. Eny ary marina ny fandaharantsika anisan'ny hetsika malaza amin'izao fotoana izao ny atao hoe hetsika fotsy a. Mbola miteraka adihevitra aloha na tianao na tsy tianao izany ny mahakasika ny kandida-nareo Siteny Randrianasoniaiko manoloana an'ity hetsika fotsy ity. Izy rahateo moa manambara mbola ao anatin'ny hetsika tanteraka. Manao ahoana ohatra nareo any Beloha any mahakasika an'izay ataontsika hoe hetsika fotsy izay? Ya, misaotra betsaka amin'ny fanontaniana Gasikara. Amin'ny resaka hetsika foty a, maro namana niantso anahy. Zaho manko miakatra magnaty matetika. Misy fotoana aho niakatra taty tamin'le vao départ le guerre, le io hetsika io. De nisy nitelefona hoe miandry anareo anie zahay ato amin'ity hetsika ty fa mba mandalova aty am'le hetsika. De hoy zaho hoe inona moa no tokony ataoko am'le hetsika fotsy? Fanontaniana napetrako io. De hiverina ve 2002? Handeha hamaipaiky bureau ny district Fantsihina? Na hoe andeha hi-menace hi-menace le autorité mpanjakana apetraka agny? Tsy fa tsy vahaolana zany. Fa io, ary averinako eto, raha vao tsy décentralisation no resaka, fa io état unitaire io, raha vao rava baka Antananarivo atiky, manaraka ho azy zahay agny. Aleo aty aloha ro masahana tsara. Fa tsy andeha hifandratra ao tsika samy tsika. Hetsika foty anie ho vita. Fa ametrako tantara ratsy ho an'ny taranaka ratsy zany. Hoe regny teto anie ka nifandratra. Resaka politika. Mahamenatra anie zany. Na io raha ataontsika ho adilahy politika io anie mahamenatra. Satria fa very le fagnahy maha malagasy antsika. Le fandeferana, le fihavanana. Tsika io olona ray ihany. Hein? Dia lasa problème be le izy fa ary agny koa le candidat ny tonga tena tonga any amin'ny base manahaka amin'ny district misy anay zao tim Hajo koa mba misy agny Roland Ratsiraky Rajo ino ty zahay de olo vitsivitsy ohatran'izay avao de hoe hoy zaho hoe aa tsy mahafeno an'le candidat 11 le izy ary zahay mbola tsy nahazo topo hoe miala amin'ny hetsika fotsy sa miditra amin'ny hetsika fotsy fa zahay hatreto aloha propagande atao fa tsika mbola minamana ao amin'le hetsika fotsy mbola mavandy ze niteny hoe cordo amin'ny district ka hoe niteny hoe fa nisy baiko hoe ah tsy mialaka amin'ny hetsika fotsy zahay mbola miaraka amin'io ary mbola ekipanay no be ao ao amin'ny 13 mai io ary mbola mafana fo ao. Fa kosa hoe voizina le izy satria misy kajikajiny le entre samby zahay ao koa le izy a, iza no ho lasevana, iza no ampiakarina, nefa le olo hampiakarina reo tsy mety aminay koa. Azonao? Eny e, eto anie, ty anie le rotohin'le politika Madagascar mahamenatra anao e. Tsy eretseretinao hoe Ravalomanana andeha hiaraka hitolona an'i Hery Rajaonarimampianina hagnongana an'i Andry. Tsy eretseretinao tamin'le 73 députés Andry sy Ravalomanana hitambatra andeha hanongana an'i Hery. Azonao? Lalaovindreo le sain'olona. Azonao? Nefa ry zareo io mifandомby hira foana amin'ny farany. Dia andeha zahay hifandrafy any aminay. Zaho aloha tsy d'accord amin'izany. Aleo alamina tsara ilay izy a. Rehefa matinareo baka andohany aty io, mpanaraka zahay agny. Fa kosa ny arahinay agny dia zavatra logique dia eken'ny saina salama. Andriamatoa Tovondrainy Delphin, Président ny Pro-Cité ny distrikan'i Belo Tsiribihana. Marina ny fandaharana tsika anatina fampielezan-kevitra ihany koa. Afaka manana ny ataontsika hoe dimy minitra ny fampielezan-kevitra zany ianao a, satria misy zanak'i Beloha ihany koa mijery antsika amin'izao fotoana izao na manerana an'i Madagasikara, ho eto ary ny fampielezan-kevitrareo hifidy ny laharana faha 13 Siteny Randrianasoniaiko. Fampielezan-kevitra hoa efa vita fa kosa le fampahafantarana sisa no ataonay amin'izao ary za fa niomana talohan'izao. Tamle miavatory za efa nanao fa za tsy nanao fampielezan-kevitra ary zay le mampitabataba anle sasany ta manao fampielezan-kevitra aloha Delphin anagnako archive ny rehetra rehetra ary ataoko video zay zavatra nataoko satria haiko ao maro mpanenjika maro tsy tia maro tsy faly fa kosa ny zavatra teneniko fotsiny hoe le fanontaniana le olo ivelany agny mbo mametraka hoe nanao marina sa tsy nanao tsika Nanao akory fa dia ny rahay. Ny any aminay anie Gasikara ka tena mbola combat fifidianana io a. Mbola tsy niditra laly amizay manko tsika. Tena mbola combat. Problème hitazona stylo anie tsy hain'olona any aminay. Hanao an'izao croix zao. Hanao an'ity le bulletin unique zany. Ea hanao an'le croix. Mety mbola ho risque ana hala-bato zany. Antsoiny mihitsy le olo bureau de vote avy eo. Ao hoe ataovy croix eto ny anakahy ty. Aiza moa le izy ah ty. Mandeha par couleur izy. Ary zay no asa ataonay. Fa le olona fa tena fa tapa-kevitra am Siteny a. Fa juste hoe hanamafy azy fotsiny hoe ty Siteny io. De zany hoe misy olona miaraka miditra ao amle isoloir ve zany? Antsoiny mihitsy iny, antsoiny. Satria Izy, tsy hainy izy le, izy le andeha hifidy mihitsy ro miantso hoe avia mba somary ampio ao, ataovy croix eo ty. Azonao? Any ka la olona délégué de vote ny Raha olona mapar le délégué izy, de vote hafa any zany am mety ho mapar ao ro croix-vany. Ty anie ro ilako, eka ataoko ty ilanao iry ro atao croix. Zay e, andao. Tonga de foriporitsy la troupe. Fomba fangalarana vato aby zany any. Ah, tena misaotra anao niteny an'izany fa vaovao tena tsara fantatra. Ary tsara mahafantatra anao fa. Fa mampi- fa ny any zany tsy mampiasa an'le rano mainty koa zany zareo ao anatin'le sa? Mampiasa ka. Mampiasa rehefa rehetra Tiako rehetra. tenenina hoe iny mantsy any am'le liste fa hoe rehefa tsy mahay manoratra le olona dia afaka atao lafitondro ihany koa le eo am'le bulletin iny ka sa sa tsy mampiasa? Mampiasa hoa, misy fotoana mampiasa. Fa kosa le fikafikan'le olona matahotra ho diso de zay ny zavatra misy. Ary en plus zay zao magnambara anao, za eto za tsy andeha hanao propagande tsony satria propagande nay efa vita. Fa ny asa ataoko eto de hanara-maso ary ho sarotiny fa efa manamanana experience am fifidianana natao teo aho fa indrindra ty ekipa ty misy ankananika eto ty ze mifaninana aminay. Tsy manana adversaire zahay na dia ho tezitra anareo hoe ah hanenjika mapar foana. Tsisy adversaire ankoatran'io. Io ny fahavalom-pirenena. F'efa miomana nareo na mety izay ho ala-bato Miomana atao zahay zareo? satria le système fikafika halatra nataonareo. Efa Enay ne hainareo? eh? Efa hainareo daholo? Haiko, haiko fa mihenoa zavatra ianao satria ny Afaka zava ny zavatra hisy, ohatra roa na telo ve ny ianao zavatra izay hisy fikafika an-jareo? hipoly eto aho rehefa vita le mission bakany amin'izay zavatra nanjo anakahy hipoly eto aho satria tsy hahafaly an-dry zareo zany. Azonao? Le fagnararaota fahabadoan'ny sasany tsy tiako. Tsy mety zany, avelao olona hanano safidiny. Zany hoe mila manana délégué de vote maromaro zany Manana isaka délégué de ny vote zahay fa kosa any anay misy any aminay misy an'izany hoe hitanao le système? Amin'ny fotoana fa mividiky maka position akaiky eo izy ary zay embenako a! Ary zao miangavy anao Gasikara rahaviko aminao eto porofo io mba tsy handeha hisalasala iha. Ty de ty no alatsaka de ampilibaka agny anao andeha changement fotsiny no atao. Azonao? Raha mahazo sary ary ianao vao mainka tsara mihitsy. Ya! Fampareha am'zany io, fampareha an'zany io fa ka ka malisa anao. Faharoa magnarakaraka zay, le bureau de vote, lictif igny le miboaka agny. Misy koa any aminay a! Misy any aminay satria regny le fokontany ravan'ny dahalo regny de efa fonosana miaraka amin'ny ceni sy ny tariny ao de efa hoe agny de efa manao. Ary raha mahagaga anao regny ro be pourcentage mpifidy par rapport n'le azy. Tena mandeha Izany ara-dalàna. hoe fokontany efa tsisy olona io fa Tsisy tena olona io fa feno ravan'ny ny dahalo. orona rehetra rehetra. Aberevy zao misy fa nifindra be Begidro agny reo. Ao koa misy Ankirija matika Boalimena fa nifindra ery place hafa koa reo. Ao maty Aberiboka koa misy. Ravan'ny dahalo aby io. Maromaro izy ao. Fa tsy haiko hoe na tonga andreo aty na tsy tonga andreo aty. Fa ny zavatra misy ange dia zao e. Misy ma sasany faly hoe ah kandidam-panjakana tsara kandidam-panjakana fa hangalatra io ary nivaky io kandida io anefa izy tamin'ny propagande nately fotsiny izy nifidy anakahy zao lany. Zay nge le diantsika eto e. Enga anie mba handresy tsika amin'ity tolona ty mba mba ho rava io zavatra io hiboahan'ny safidy tena marina. Fa reto olo reto tena manao ny gasy dondrona mihitsiny. Fa miala tsiny aminareo ray aman-dreny mbo miara-dia aminy agny reo fa tena fanesoana anareo. Ary za teto nisy fotoana gaga. Gaga fa président ray, za hitanao moa président ny coordinateur ny hafari malagasy amin'ny dist amin'ny région Menabe. Hitako fagnambarana zany irinareo ary mpanaraka ny fandaharana ao aho. Miala tsiny président ambarako azy eto androany fa mbola ho avy aminay ao. Io le olona nagagadra anao tamin'ny fotoan'androny regny, zahay nandeha nivezivezy ta ta tegna tany mora nandeha nandeha nagnafaka anao ery. Gaga aho mahita sarinareo sy Raholidinina manao cinq cinq ohatran'izao, tofotsy aho. Tofotra ary narary foko satria za tsy mahay mihatsaravelatsihy. Raholidinina niraisiko fahavalo jusqu'ity na dia efa samy mapar zahay noho ny nataony taminao. Kay nareo rapitso mifanao saikisaika nifandombera. Narary aho. Tsy mba nampahafantarinao mialoha koa za hoe zao ny zavatra misy Delphin. Dia ny vahoaka fotsiny no Dia vahoaka fotsiny ro mampalahelo. Fa ny zavatra nampalahelo anakahy hoe tsy narary azy angamba le tagny. Fa iny koa moa samby olo zavatra zakany fa ohatra anakahy olona nitondra anakahy any amin'ny Menarindry regny any aminay a, fady anay zany gadra zany, Menarindry, fady anay zany gadra, ampandroana tay taimborakomby, lolorana taimborakomby raha vao nandeha avy nigadra na niditsy 24 heures fotsiny aza. Iny zany Loza mana- zany. Iny manala an'le Manala an'le fady rehetra rehetra tany sy le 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 vintana ratsy mipetraka tao fa tena fady zany, tsy azo atao zany. Aleo anao, aleo aleo ary ny ny olona any aminay misafidy ho faty toy izay nosafidy andeha ho gadraina anao zany. Ohatraohatran'izay zany zavatra misy. Ka miala tsiny aminy aho fa fihetseham-poko fotsiny le izy fa tsy mandrava fiharavana anay ary mbola ho handalo aminy egny aho raha manam-potoana. Tovolahy ny Delphin, Président Procité ny Distrikan'i Beloha Tsiribihina. Tapitra ny fandaharantsika. Raha misy hafatra farany, raha misy famintinana na ihany koa zavatra nomaninao kanefa tsy nanontaniako dia fotoana izany izao hiresahanao amin'ireto mpanaraka ny fandaharantsika ireto hamaranantsika azy ary tompoko. Tsy manao resafy aho Gasikara Fenosoa ankoatra ny hoe natao tsinontsinona natao kilabao ny distrika misy anay hatramin'izay. Manao tsindry azo ilena azy Na ry zahay samy zahay ao anatin'ny région ao manao tsindry azo ilena azy, fanjakana moa zao magnambara anao hatramizay tsy hitako hoe mba inona foana no ijoroako ao Beloha ao mbola hitazona ny mapar ao Beloha sur Tsiribihina ao raha ohatra ka hatramin'ny nahalany an'i Rajoelina mbola tsy nisy fotoana nindeha nitopy maso aminay na indray mandeha fotsiny a Morondava ao izy ngasa fa misy indimy sa impiry fantako ny tsy fitiavany anay ka olona tsy tia anao ve handeha hiaretanao ao hihatsaravelatsihy amin'izany ve zaho fa ny firaria mba aoka tsika hipetraka amle tena hoe fifidiana tena mangarahara hahalany anle olo izay ho tohanako eto satria mana fanantenana aho fa raha vao décentralisation mipetraka vita iaby raha zao tabatabako eto zany tsisy zavatra andeha hampirarararana akahy mba milala à gauche à droite fa tonga defa samby mandeha le izy hoy zaho hoe mba andramantsika eco satria. Politique raha teny misy décentralisation fa tsy nampiharina. Fa olona zany tazomina, ny omby tazomina mitady fa le olombelona tazomina miresaka navoakany. Za eto tsy hiteny zavatra firy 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 ary tsy nanao propagande zavatra ankoatry ny décentralisation sy teny ary mbola zay hitazomako azy hatreto ho tanteraka anie izany. Mankasitraka indrindra Andriamatoa Tovondrainy Delphin nanaiky nasain'ny fandaharana tamin'ity alina ity. Sitrakao ve raha ametrahako fanontaniana eny sa tsia ianao? Izany hoe eny na tsia fotsiny no valiny. Ah sitrako ka. Sitrakao? Eny ary. Andriamatoa Tovondrainy Delphin, ianao no président ny Siteny, pro Siteny ao Beloha sy Tsiribihina. Raha ohatra ka andeha ataontsika hoe tsy tafiditra ho candidat pro Siteny ve ianao mbola hanohana ny Siteny eny sa tsia? Valiny. Zaho mbola tsy nisy imprositine io fa nana programme za tsy maintsy milatsaka ary rehefa nisafidy ahy hanao indépendance raha mbola lany eo io pro tsy hanao candidat mapar aho avereno amiko zany raha lany eo mapar de mbola hoe andeha hanao candidat mapar aho vonona hifaninana amin'ny mapar aho hanao indépendant zao hitanao eto hilatsaka aho ary ho avy masiaky. Mankasitraka indrindra tompoko. Isaorana antsika rehetra niaraka taminay tamin'ity alina ity. Mirary soa manokana ho an'ny vahoakan'i Beloha Antsirabe. Ankasitrahantsika manokana Andriamatoa Tovolahy Delphin ny amin'ny fitiavany distrika misy anazy, ny amin'ny fitiavany anareo mponina any an-toerana, fitiavany ihany koa ny firenena. Mankasitraka indrindra tompoko. Isaorana antsika rehetra ny fandaharana manome fotoana ho amin'ny manaraka indray tompokolahy sy tompokovavy. Veloma tompoko.